Mbola amin'izay faritra Vatovavy Fitovinany izay ihany koa moa no nananganana ny centre de dépistage-n'ny drépanocytose dia araka nambarata amintsika teo moa dia amin'ny tanana iny ihany koa no ahitana ny tany ambony dia ambony ao anatin'ity aretina ity. Ray aman-dreny iray ary no mitantara amintsika ny tombotsoa azo amin'ny fananana ity ivo-toerana iray ity. Fandraisana an-tanana manampy ny fianakaviana manana ny marary ny drepanocytose ny fisian'ny ivo-toerana eto Manakara, satria toy ity renim-pianakaviana iray ity narary ny zanany, ny aina izany aretin'izany nandritra ny 9 taona izao, saingy rehefa voaray an-tanana ny fikarakarana azy dia mitombo sy mihatsara ny fahasalamany. Manazava ny reniny Rafaelina. Voasy volana izy dia efa fantatra drepano, dia niditra hôpitaly zany izy dia tena fantarana azy fa drepano. Dia mbola fidirana hôpitaly zany dia tafarafara-kely tato zany izy tonga le fikambanana zany dia nomboka teo dia niditra fikambanana dia voakarakara sara zany dia satria voakarakara sara zany izy chaque isam-bolana zany dia makany amin'ny hôpitaly foana amin'ny dokotera foana zany maka fanafody manome fanafody isam-bolana ery zareo. Fitezana azy zany dia sarotra zany satria dia silama foana zany izy dia marary foana dia izy zany mila ampisotroana rano betsaka zany izy, mila misotro rano mba hasalama anazy zany. Dia zay zany tena mahasalama anazy. Na dia eo zany le fanafody zany dia tokony misotro rano betsaka zany tena ilainy zany mahasalama tsara anazy. Anatin'ny 7 volana jusqu'à 7 taona zany izy zao hoe. Dia feno 7 taona teo zany izy niditra hôpitaly mafy zany. Izy teo nandeha sara, mianatra. Dia nanomboka 7 taona zany izy niditra hôpitaly zany dia lasa izy nalemy zao. Dia tsy nahay nipetraka izy sady tsy nahay nandeha. Da misy betsaka misy ny fivoaran'ny fahasalamana ka. Ny fandraisana an-tanana nentin'ny LCDMF no nampitsika ny Rafaelina toy izao, toy ireo ankizy rehetra na dia drépanocytose izy.